Tompoko lahy sy tompoko vavy. Aoka ianareo hiezaka hatrany ho mendrika izany fitokisana napetraka aminareo izany. Hanompo ny vahoaka Malagasy no niantsoana anareo fa tsy ho tompoin'ny vahoaka Malagasy. Tadidio fa mpiasam-bahoaka ianareo ary manana tamberin'andraikitra amin'ny vahoaka Malagasy izay lehibenareo. Hetahetam-bahoaka no nentina namolavolana ny politikam-panjakana izay hotanterahinareo ary ny feom-bahoaka dia feon'Andriamanitra. Aoka tsy hivadi-pitokisana ianareo ka hamerina ny fomba fanao teo aloha, handroba ny harem-pirenena, hanao herisetra, hanao kolikoly. Tsy namanareo amin'izany izahay, no sady tsy afaka hiaro anareo ihany koa ary tsy mantsy handray fepetra hentitra. Tsy misy famindram-po. Mitaky fanovana tanteraka ny vahoaka Malagasy. Aoka ny tenanareo mihitsy no taratry ny fanovana sy ny fanavaozana ary ataovy misongadina amin'ny fitondran-tenanareo sy ny asanareo izany. Takiana manokana aminareo araka izany ny fampitana tsy miato sy ara-potoana ny fivoaran'ny asa ataonareo, sy ny vokatra mivaingana azo avy amin'izany asa izany. Ireo fepetra voalaza ireo dia takiana ary manan-kery ihany koa ho antsika rehetra mpiasam-panjakana. Meteza ianareo ho fitaovana mahomby sy marina antoky ny fanovana ka hanompo ny mpiara-belona. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.